Ho tanterahana ny 5 ambin'ny folo ary ny 20 septambra lasa teo tany Morondava, faritra Menabe ny fankalazana ny andro maneran-tany ranomasina sy ireo mpandraharaha an-dranomasina. Ny akon'izay fankalazana izay no entina amin'ity fanadidiana manaraka ity. Morondava no nandray ny fankalazana nasionaly ny andro maneran-tany ranomasina sy ireo mpandraharaha an-dranomasina. Mahatratra 5 sy 13 kilometatra ny halavan'ny ranomasina amin'ny faritra iny ka mahasahana kômina 8. Mpanamboatra botry ny faritra Menabe ary mpiandrika ny Vokovezo, antony izay nanatanterahana ny fankalazana tany toerana. Ministeran'ny fitaterana dia lasa fa fototry ny toekarena malagasy ny ranomasina. 8500 fanankalozana eto Madagasikara dia mandalo ranomasina avokoa. Sambo ny seranana ary ny tontolo iainana ny fanarahan'ny omi, izany hoe misahana ny fitaterana ny ranomasina iray manontolo. Manamarika ny tantaran'ny tanànan'ny Morondava izao fankalazana ny harioran-tany ho an'ny ranomasina izao, satria fanondrony amin'izao no nankalazany izany teto tamin'ny taona 5 sy 8 arivo ny voalohany. Ankoatr'izany, araka ny efa voalaza ihany koa izao dia mipasoka ny efa malama fa dia ataontsika malama tsara mihitsy e. Ankoatran'izany, dia aty amin'ny faritry Menabe ao Belle-sur-Mer sy eto Morondava tokoa no Fohibe sy fitoerana fanamboarana botry na sampo kakazo nentim-paharazana. Raha ny 5700 ny ireo dia mandalo amin'ny serana tsambon'ny Toamasina avokoa. Entana 5 sy 7 taona isan-taona no entana mivezivezy miditra sy mivoaka ao amin'ny serana tsambon'ny Toamasina. Vaindondra rano fitsondovana amin'ny mpandeha sy ny fitaovam-pitaterana an-dranomasina sy an-dranomamy ho an'ny PMF. Nisy ny fanentanana samihafa mikasika amin'ny fiarovana sy ny lalàna amin'ny fitaterana an-dranomamina an-dranomasina. Ho an'ny tantsambo kosa, anisan'ny ezaka ho tanterahana ny anatsarana ny kôdy maritima teo aloha izay tanterahan'ny ministera sy ny PMF. Fihetsiketsehana maro ny totosaina nanamariana ny andro maneran-tany ranomasina ka nandraisan'ny ministeran'ny fitaterana sy ny famantarana ny toetr'andro ary ny PMF anjara. Nisy ny fanadiovana torapasika nandraisan'ny sampandraharaha maro anjara sy ny vahoaka ny tarihan'ny lehiben'ny faritra. Izany natao dia mba hanentanana ny olona tsy hanao maloto amoron-dranomasina. Nisy ihany koa ny fifaninanana samihafa toy ny korsa lakana, fifaninanana botry mendrika, ny tanterahana nandritra ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny ranomasina.